Todin-dranomaso. Nosoratan'i Nicolas Rafanomezantsoa na Nilasy Roa. Hovelomin'i Anjary Liva. Onony Hajanirina. Miaraka amin'ny Le Mec. Ary Liva. Tahina Nantenaina. Ary Rija. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa. Andro fahatelo. Efa tonga ve ilay tatitra ara-bola tamin'ny orinasantsika avy any Toamasina ry Faly? Eny ry Papa, fa tena nitombo avo roa heny ny tombony azontsika. Hay, tena tsara izany anaka. Hum, fa zao marina ry Papa. Hum? Nisy hevitra izay hoa nitsiry tato an-tsaiko tato ka asa raha mba mety e. Hoe ahoana ry se zany? Maninona hoa tsika raha mba manangana an'ireny akany fitaizana zaza kamboty ireny eto Tanà ry Papa a? Tsy mety izany anaka. Fa ahoana e? Tsy tsika irery ange no manana an'izany eto an-tanà e! Betsaka ireo olona manana orinasa maro sy mpanefoefo ambony noho itsika eto. Ka raha samy mandray anjara amin'izany nge tsika dia mba hanana ho avy mamiratra ireo tsy manan-kialofana ry Papa e! Tsy hisy mihitsy letsy izany ry Faly a! Eo moa ry Papa a! Dia tsy mba onena ve ianao mahita an'ireny olona matory an-dalambe ireny e? Hum? Sady tsy mety amintsika Malagasy koa letsy ny zarina tolorana. Any ka na olona matanjaka be ireny aza dia ana tsotra tanana ihany no mba masaka ao an-tsainy. Ka inona ary no tokony hataony e? Maninona raha mba mitady asa na mba manao asa tena e? Eny e! Fa saingy iaraha-mahalala ange ry Papa fa ny orinasa eto amintsika dia mitaky diplaoma avokoa e! Betsaka amin'ireo orinasa ireo koa no lasa orinasam-pianakaviana. Raha hanao asa tena indray dia faty antoka no hita. Aleo letsy ho dinihana izany a! Eny ary fa dia matoky anao ary Papa ny amin'izay a! Mbola mila fandinihana lalina letsy izany ry Faly a! Eny ary e! Fa ndeha hivoaka kely aloha ry Papa ka! Eny ary e! Fa aza miandry hariva be ihany fotsiny a! Eny ry Papa a! Zay fa lasa a! Andao hisakafo chérie fa masaka ity a! Fa zao akia ry Fanja. Ahoana letsy? Aleo ajanona amin'ny fianarana ny Fialantsoa fa aiza koa ve dia vola tokony hirevena ve rangahy dia omena ny sekoliny any fotsiny ko. Dia hanaiky an'izany ve izy hozy elah ka? Zaza mazoto mianatra ange iny e! Ndry ange ny reniny e! Afaka miteny azy tsara. Sao dia tsy mety letsy izany ah! Eo moa Malala ah! Sady haiko fa tsy ho lasa lavitra amin'io fianarana io izany anie raha i Fialantsoa e! Olona mahantra ange ny dadany e! Eny ary e! Aleo fa ho teneniko izy rariva. Ataoko izany raha izay no tian'ilay malalako e! Mba zay ahay akia ry piso. Zay ilay tsy havoizako an-dry ity ne e! Izany e! Ilay mora manaraka ny teniko ohatran'izao. F'elah ity izany tena vonona hitia ahy Ranjato? Kotry. Inona indray ary izao izany fanontaniana hafa kely izany ka? Raha tian-dry aza dia hijanona aty amin'izay aho. Tena marina ve izany chérie? Oay, tena faly be mihitsy aho. Ao mihitsy aloha horohako ka. Fa ny mampanahy kely fotsiny anie dia i Felantsoa zanakao e. Sa aza manahy amin'izany ialahy fa haiko miteny an'iny e. Mbola tsika koa nge no mamelona an'iny e. Angaha moa tsy volam-badin-dry ny velomantsika telo mianaka ato amin'izao ka? Hay tokoa moa! Dia tsika izany dia hiandry ny volan-dRasaty eto foana? Tsy maintsy aloha amin'izao voalohany izao e! Hiova ihany io aoriana ao. Hum, aleo aloha ho any amin'izay izany resaka izany ka! Sady efa lany koa ity ny sakafo. Dia inona amin'izay ary no tian-dry ho ataoko amin'izao? Ho ento hitety habaka maro aho chérie a! Ataovy miaina an'izany fahasambarana izany. Etsy ary Fanja malalako a. Ota ry Neny a! Izay tonga izay Felantsoa chérie fa ndana aloha voay a! Manao ahoana tonton Ranjato? Salama tsara re anaka. Eo mandrosoa e. Hay tonga ndry. Mipetraha aloha eto fa hiresaka tsika. Fa misy inona ry Neny a? Vao tonga kosa ve ny olona dia efa izany sahadiko. Tsy mba misy fanontaniana momba ny fianarako akory. Hafa ihany Dada ka! Ka momba ny fianaran-dry mihitsy ange no resahana eto e! Ah! Fa sambany kosa Neny mba niresaka momba ny fianarako. Mahagaga! Hain-dry tsara fa efa dimy volana izay no nandehanan'i Dadandry any Toamasina a! Eh! F'efa niantso teo nga Dada ry Neny? Aa! Aza mbola tapahana aloha ny tenin'i Fanja re ry Felantsoa. Hay, tohizo ary Neny Neny e! Dimy volana hoa izay no nandehanany any. Saingy hatramin'izao dia sady tsy niantso izy no tsy mba nandefa vola ho antsika mianaka akory. Izany ve ry Neny? Izany? Hah! Mahagaga koa izany an! Dia iza izany no miantoka an'ireny sakafontsika ireny? Ny tonton anao no miantoka an'ireny e! Izaho tokoa anaka no miantoka an'ireny sakafonareo mianaka ireny hatramin'izay an! Saingy menatra aho raha mbola izy ihany koa no hiantoka ny fianaran-dry. Ka tsy azoko ry Neny a! Hazavao tsara moa e! Aleo angamba ndry mijanona amin'ny fianarana. Ry Felatsoa a! Ahoana tsara hoe ry Neny? Tsy mianatra intsony. Hijanona hoe za? Kosa aloha ny hiantoka ny fianaran-dry a! Andray re ry Neny a! Dia sahanao ve ny miteny an'izany e? Tsy nampoiziko ry Neny a! Zanakao nge za e! Moa tsy adidinao ve ny mampianatra ny zanakao? Miala tsiny ry Felatsoa a! Izay no vahaolana hitako fa mety. Aa kosa e! Tsy maintsy manaraka an'izay ndry raha mbola te ho zanako. Mangina re anaka. Aa fa dia nahoana loatra re ry Neny a! Sao dia mba tsy rariny e! Dia ahoana izany ilay mba nofinofiko hatramin'izay? Aa kosa e! Rehefa izay dia izay. Mazava? Ary mangina teo ndry fa tsy misy maty eto akory e! Mandàna aloha maka aina fa mbola tsy masaka ny sakafo. Tena lasa izy marina. Ohatran'ny nampalahelo ahy indray ny nahita an'i Felantsoa ry Fanja. Aleo haka aina izy aloha e! Hitony ihany ny fony rehefa avy eo. Sao dia tsy fantatr'iny koa ary f'izany reniny e! Any tokoa ianao izay ry Dada. Asa raha mba tsapanao ny alaheloko eto. Mifika ranomaso aty ilay zanakao. Raha mbola teto angamba ianao izao ry Dada dia mbola namita ny fianarako aho. Saingy izao, indrisy fa tsy maintsy mijanona aho. Efa nataoko iny chérie ny zavatra nasain'lah nataoko a! Ho porofo ireny fa tena tiako elah. Saingy mbola tsy ampy hiainantsika am-pilaminana ireny. Fa ahoana letsy a! Elah kosa e! Tsy hianatra intsony izao Felatsoa. Ary mino aho fa hiaraka amintsika ato an-trano ato foana. Dia inona izany no tian'lah hataoko ka? Hum. Tsy tiako kosa Malala raha hisy zaza hanelingelina ny fahasambarantsika ka. Tian'lah horoahako izany Felantsoa? Ee. Azon-dry tsara ny tiako atao. Sao dia adinon'lah ary fa zanako ange Felantsoa e! Zaza naterako. Dia maninona? Efa fitiavako an'lah no nanajanonako azy tamin'ny fianarana. Dia izao ve dia mbola ho afoko indray izy e? Tsy mety izany Malala a! Ka raha mbola ato iny zaza iny dia tsy hilamina mihitsy isika. Mifona aho chérie fa tena tsy vitako izany a! Ka tsy tiako ny miara-mipetraka amin'io dia izay! Ary aza mora tezitra moa e! Ka nareo anie mandreraka be e! Tsisy dikany aminareo mihitsy izany ny bandy a! Mba efa betsaka ange izay fangatahan'lah notanterahako izay e! Fa ity farany ity no tsy vitako. Chérie a! Inona no tsy hamalianao ahy e? Valio moa ahy e! Mbay teo e! Aza mikasikasika ahy! Chérie a! Izao ary e! Omeko safidy ianao. Hoe? Na izy na za. Ka i Felantsoa ange zanako e! Hay! Aleo ary ny bandy andeha. Tezao ny zanakao. Andraso aloha letsy a! Ahoana re izany e? Lazao haingana fa maika a! Izao ary e! Aleo fa horoahako izy ary ataoko rahampitso dia rahampitso izany. Tsarovy fa mbola fitiavako anao daholo izany. Izay mihitsy ilay tsy hahafoizako an'ity Fanja malalako ity a! Manaiky ary manaraka an'izay tiako atao foana. Fantatrao ange fa tiako ianao e. Dia faly izany ialahy izao? Ohatra e! Raha azoko natao ny nandihy dia nandihy tokoa aho saingy ny andro ity efa alina. Shh! Ary andao amin'izay hatory fa tsy hono. Bisous chérie. Fitohanana sahady koa letsy ety Mahamasina izany ka. Alakamisy nge ny andro ry papa e! Tsenan'i Mahamasina anio. Hay! Hay tokoa moa efa alakamisy anio. Ehe! Mandeha letsy izany andro izany. Tsy aleo ve ry papa maka parking etsy aloha dia mba miditra gargotte kely tsika mianaka fa tena noana be aho izany ka. Mety koa letsy izany a. Aleo ataoko eto ary ny fiara e. Zay. Itsy aloha itsy ry papa misy a! Sady tsy dia be olona izy izany a! Ndao iny e! Aleo eto ny hipetraka ry Faly fa eto mba malalaka. Eo ary dia commandio izay ho an'ny papa e! Mba anaovy composé roa azafady e! Dia ampio sambosa folo miaraka aminy. Misaotra zandry a! Eo ary fa mazotoa ialahy e! Mazotoa ihany koa papa a! Fa zao marina hoa ry papa a! Tonga dia lazao e! Tokony hitady mpanampy an'izay hoa tsika mba hikarakara ny ao an-dakozia fa hatramin'ny nandehanan-dRasoa izay dia papa foana no nikarakara ny ao. Marina tokoa letsy izany a! Efa nandalo tato an-tsaiko ihany izany. Dia aza atao ela ry papa fa hitako reraka mihitsy nge ianao e! Ao fa tsy ataoko ela e! Fa tsara koa letsy izany composé ato izany an! Any an! Tena mahay mahandro ry zareo ka! Fa zavatra amidy koa ve moa ry papa dia ho atao ratsy an! Na dia lafo aza ny ato an, dia hita hoe tena ao tsara. Hum! Hum! F'efa lany letsy ity a! Ndao amin'izay andeha fa mbola hiantsena avy eo. Io volan'lah ry zandry a! Ndao ary papa! Eo entiko indray ny fiara ry papa ka! Eo ary e! Dia mba mandehana mora ihany fa ny loza ange tsy mampitandrina e! Eny ry papa a! Fa angaha ry natory taty tonton efa alina be mbola henoko niresaka tao izy sy neny. Humm, tena hafahafa izao ka. Sao dia mba miaraka ara ry zareo. Humm, aleo hisotro dite maraina ka. Zao ve vao mifoha tao ndry ry Felantsoa? Hum, sao dia heverin-dry fa patron an-dry ary no ato? Ka efa tsy nianatra intsony kosa ve ry Neny dia mbola hifoha maraina ihany ah. Manahoana aloha Neny sy Tonton e? Salama tsara ve izay roa e? Izay roa hono. Tena marina angamba le ahiahiko hoe miaraka ireto olona ireto. Fa toa lozan-dry mijajirika eo fotsiny ry Felantsoa a! Eo mipetraha fa misy resaka ataonay amin-dry. Ha! Zay ary ny an-dry ry Felantsoa fa hipoitra eto amin'izay ny marina. Fa resaka inona foana ry Neny a? Zao ry Felantsoa a! Ny dadan-dry an, tsy hita hoe maty na velona. Ny taonako nefa miha-mandroso ka tsy hiandry ny dadan-dry tsy ho hita eto mihitsy aho. Satria mba mila olona hanohana ahy eo amin'ny fiainana aho. Inona no tianao ho tenenina ry Neny? Zao e! Hanambady aho ary tsy iza fa Ranjato izany. Ahoana tsara hoe i Tonton hoe ry Neny? Ee, mifankatia izay sy renin-dry. Ary vonona aho ny hitia azy. Sady izay roa ange mba mifanentana ihany kosa e. Dia sahanao ve ry Tonton no mamadika an'i Dada? Tena sakaiza manody tokoa raha ianao. Izy mba nandray anao ohatran'ny rahalahinao. Hay olona mpamadika! Ary za aza mba anaovana vava ohatr'izany fa tena tsy reveko izany a! Ny dadan-dry no te ho vendrana any. Lehilahy tsy vanona ianao e! Fa inona mihitsy no tadiavin'i kala kely ity e? A? Inona ity? Hum! Efa nifankatia hatry ny ela tokoa izay roa e! Ary ankehitriny dia hivady. Nomeny safidy aho hoe izy sa ndry. Naleoko nisafidy azy satria tiako izy. Ka zao an! Tsy maintsy handroaka ndry aho. Mandehana. Tsy vitan'ny mamadika an'i Dada ianao ry Neny fa zao dia mbola horoahanao indray koa ity zanakao an! Tsy henon-dry ve ny zavatra notenenin'ny renin-dry teo e? Efa hoe mandehana! Tena tsy vanona nareo roa e! Nareo daholo izany no nahatonga an'i Dada tsy niantso taty mihitsy. Eny re ry Felantsoa a! Tsy vanona nareo. Niantso ihany izy taloha saingy tsy nampahafantarinay anao izany. Ee, ary amin'izao dia efa nariako ilay puce firesahanay ka tapaka tanteraka ny fifandraisana. Dia ndana amin'izay hoa mandeha! Sa tosika ohatran'izao mihitsy no mety amin'ity? Aza atositosika ohatr'izao zary tonton Mandeha aty, mandeha any! Ary haingana fa jereo fa aty daholo ny mason'ny manodidina e! Haingana ity! Fa nga ianao ry Neny mba mahalala menatra? Fa fony inona loatra ny ao anatinao ao e? Mbola hanenenanareo izao! Ary aza be vavy eo ty! Aleo rangaha tosika ohatran'izao ty rehefa tsy mivoaka mora tonga any e! Todin-dranomaso. Nosoratan'i Nicolas Rafanomezantsoa na Ny Lasro. Novelomin'i Anjary Liva. Ony Mihajanirina. Miaraka amin'i Le Mec. Ary Liva. Tahina Nantenaina. Ary Rija. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa. Mbola hitohy.